Anao io ah! Sava Pro manolotra ho anao. Oui. Ao tompoko. Ahoana e? Petrapetraha. Misaotra. Dia ahoana, inona ny ataonao? Ah java maneta an'le soratra atao amle vavahady ao patron de le hoe mitady sécurité nareo e! Efa roa andro zay nandalo foana de ohatran'ny mba tonga aty fa tena moa zany sécurité e! Hay! Ah. Tena mahavita tsara anao an! Mahavita tsika tsika an! Ataoko amin'ny paozipaozinao zao metimety mahavita ihany fa hono ah! Ialahy nga efa nanao an'izany taloha sa mbola vao izao vao andeha hanao aloha? 20 taona zao nanaovako tena sécurité patron an! Sa tsika manana diplôme tsika vao afaka cepe tsika tonga de efa nanao sécurité sady ceinture noire zany an jaune, bleu, rouge, rose, blanc, noir sady mpanao aikido tsika. Efa 20 taona ianao izay? 20 taona nanaovako sécurité fa matahotra daholo raha mbola olona e! Matahotra antsika. Tsy atsika tsy mitsitsy mihitsy patron sady tsy matory a! Mahavita 48 heures sur sur 72 heures. Hay! Hoy izy za! Fa nga ne anao zao nga tsy nanasa e! Ino mahatonga anao mandeha hiasa aty amiko nefa anao olona efa 20 taona nanao sécurité hoy izy anao. Tena nisy nanafika tao aminay omaly nitondra basy ry zalahy dia nitsoaka aho ka. Ahoana? Tonga dia nisy nanafika tao dia nandeha nitsoaka ako nitondra basy k'iza no faty eo ny patron? Dia nitsoaka ianao? Nitsoaka ako. Nefa anao sécurité amin'io? Sécurité ako. Tonga dia efa afaka mitsoaka koa izany ialahy ko. Ialahy mitsoaka e? Sécurité ve ianao dia mitsoaka? Vita! En couleur raha!